Miarahaba antsika tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy indray ny tenako amin'izao fotoana izao. Ho antsika mpino moa dia rehefa avy eo ny fampaherezana ho antsika fa ho an'izay rehetra tsy salama kosa izao fampaherezana izao. Hijery tenin'Andriamanitra isika amin'izao fotoana izao ao amin'ny Lioka toko faha-13 andininy faha-23. Lioka toko faha-13 andininy faha-23 amin'ny anaran'i Jesosy. Dia hoy ny anankiray taminy, Tompoko, moa vitsy va no vonjena? Ary hoy izy tamin'ny olona, Misese hiditra amin'ny varavarana ety ianareo, fa hoy izao aminareo, maro no hitady hiditra fa tsy ho afaka. Rehefa mitsangana ny tompon-trano ka manidy ny varavarana, ary ianareo mijanona eo ala-trano mandondona ny varavarana ka manao hoe, Tompoko, tompoko, vohay izahay. Dia hamaly izy ka hanao aminareo hoe, Tsy fantatro na avy taiza na avy taiza ianareo. Ary amin'izany ianareo dia hanao hoe, Nihinana sy nisotro teo anatrehanao izahay, ary nampianatra teny an-dalambenay ianao. Fa izy hiteny hoe, Lazaiko aminareo marina tokoa fa tsy fantatro na avy taiza na avy taiza ianareo. Mialà amiko ianareo rehetra mpanao meloka. Any no hisy ny fitoamaniana sy ny fikotroha-nify, raha mahita an'i Abrahama sy Isaka sy Jakoba ary ny mpaminany rehetra eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra ianareo, fa ny tenanareo kosa dia voaroaka any ivelany. Ary ho tonga avy ny avy any atsinanana sy ny avy any andrefana ary ny avy any avaratra sy ny atsimo ka hipetraka ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary indro misy ao aoriana ho ao aloha, ary misy ny ao aloha aoriana. Ia, fampaherezana omena antsika eto dia hoe, moa vitsy va no vonjena? Fanontaniana izay napetraky ny mpianatra anankiray raha handeha ho any Jerosalema Jesosy sy ny mpianany sy ny vahoaka vitsivitsy, dia nisy fanontaniana nanitikitika ny mpianatra teto hoe, moa vitsy va no vonjena? Vitsy va no vonjena? Moa ve vitsy kely no vonjena sa be dia be? Raha mijery ny olona be dia be amin'izao tontolo izao dia tena betsaka. Raha ny eto Madagasikara fotsiny izao dia 25 tapitrisa ny isan'ny mponina. Io moa, izay moa izany ny. Nombre approximative zay fa tsy dia fantatra loatra hoe ahoana ilay tena statistikan'ny taux de natalité sy ny mortalité izany hoe ny tahan'ny fiterahana sy ny fahafatesana. Fa ny zavatra misy eto dia hoe. Ny zavatra misy eto dia hoe tsy fantatra marina izany ny ny isan'ny olona maty sy ny isan'ny olona velona. Fa ny fampaherezana ny fanontaniana mipetraka eto dia hoe amin'ireo olona be dia be ireo ary, firy amin'ireo izany no ho vonjena? Izany no fanontaniana napetrak'ity mpianatra anankiray ity raha nanatona an'i Jesosy izy. Dia ianao koa mety manana eritreritra hoe, Firy ary no mba olona ho voavonjy e? Firy ary no mba olona ho any an-danitra e? Ho antsika hoa izay tsy afaka mankany am-piangonana izao fampaherezana izao dia omena fampaherezana antsika. Jesosy teto dia namaly Jesosy hoe. Tsy namaly an'ilay valim-panontaniana mahafa-po izy teto fa vao mainka aza fampaherezana indray no nomeny hoe misese hiditra amin'ny vavahady ety ianareo fa maro no mitady hiditra fa tsy ho afaka. Izany hoe ny tian'i Jesosy lazaina tamin'ilay mpianatra izany sy teo anatrehan'ilay vahoaka dia hoe aza variana mandinika ny toetran'ny hafa na ny toe-panahin'ny hafa fa izay hatongavanao any an-danitra amin'ilay fisesefana tahaka ilay misesika bus ireny, tena misisika mihitsy, izay izany no tena tokony atao raha te ho tonga any an-danitra, misese hiditra, ataovy mihitsy izay hahatonga anao ho afaka ho tafiditra ao, fa ny olona izay tsy afaka, maro no mitady hiditra fa tsy ho afaka, ny olona izay voalaza fa tavela tsy afaka dia ireo olona izay variana mijery ny hafa variana mitsara ny hafa variana amin'ny zavatra tsy dia manahoana ary misasa amin'ny fahalotoan'ny hafa ihany koa. Manao ny tenany ho madio sy mendrika ary tsy misy kianina, nefa eo anatrehan'Andriamanitra dia tahaka ny lamba mihoson-drà raha ny faharatsiana sy ny fahotana vitan'ilay olona. Ka ny fampaherezana izany dia omen'i Jesosy eto hoe, Misese hiditra amin'ny varavarana eto ianareo. Izay izany ny fampaherezana omena antsika amin'ity anio ity e. Aza variana mijery ny ny hafa raha tsy liana hivavaka izy, raha tsy liana ny famonjena, raha tsy liana any hitady an'Andriamanitra fa henoy kosa fahazarana tsara izay efa ao aminao, fahasoavana izay efa ao aminao, ataovy izay hatongavanao any an-danitra. Tano mafy ny finoana ary aza mihemotra mihitsy fa rehefa vonjen'Andriamanitra ianao dia tombontsoa sy fahasoavana lehibe ho anao izany. Ny hafa aza ange ho taomina e, ianao efa ao amin'ny vala indray ve dia hiverin-dalana sanatria ny vava? Tsia, aza miverin-dalana fa mandrosoa foana fa zay no tena zava-dehibe amin'ity fanompoana ity, raha tiana ny hahafantatra hoe omban'Andriamanitra ve sa tsia, Andriamanitra ry havana tsy naman'izay mihemotra fa naman'izay mandroso. Raha hitanao hoe mandroso ny toe-panahinao, hitanao hoe manana hetaheta ianao te hitady an'Andriamanitra, dia ao aminao izay ilay fomban'Andriamanitra. Izay ary ny fampaherezana fohy nomena antsika, 10 minitra ihany mba tsy hampamonamonaina antsika, izay ny fampaherezana. Teto dia tsy namaly valim-panontaniana mahafa-po an'ity lehilahy ity Jesosy fa fampaherezana nomeny hoe ataovy izay hatongavanao any an-danitra. Aza variana mijery ny hafa, aza variana mandinika ny toetran'ny hafa fa ny enao aza tsy hitanao. Misy ny olona mangetaheta hanala ny sombin-kazo ao mason'ny rahalahiny nefa ny andry eo anoloan'ny masony tsy hitany. Dia hoy Jesosy hoe, Esory aloha ny andry eo anoloanao izay vao manala an'ilay sombin-kazo kely. Tsy tokony ho variana mihitsy izany e, amin'ny fahotan'ny hafa, amin'ny fahadisoan'ny hafa, fa marina fa raha misy manao fahadisoana tokony hanarina izy, fa tsy tokony dia handinika be toetra ny olona ho lany andro amin'izany koa anefa, fa atao izay hahatongavantsika amin'ny fandrosoana ara-panahy, hahatongavantsika any an-danitra. Izay ary ny fampaherezana nomena antsika dia tahian'Andriamanitra daholo tsika. Ho anao izay tsy afaka mankany am-piangonana noho ny antony, ho anao izao fampaherezana izao ary mitondra am-bavaka anao izahay. Efa hanomboka moa ny fivoriana rehefa avy eo dia mitondra am-bavaka anao izahay ary enga anie Andriamanitra hanasitrana anao ary dia tsy ho tamana eo amin'io farafara io ianao fa hitsangana amin'izay ary hiasa, hamelona ny ankohonanao ary hitady vola, hampidi-bola amin'ny fivelomanao ara-dalàna indray. Izay ary fa dia manao veloma antsika tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy. Tahian'Andriamanitra daholo. Veloma tompoko.